razanao Isaka, ny razanao Jakobo, ny razanao eo amin'ny tontolo ara-panahy reny apôstôly reny. Io tiany Paoly tenena manao hoe za manompo an'Andriamanitra tahaka ny nataony raza. Satria ianao zanak'Andriamanitra amin'ny finoana. Aty am-piangonana zany tsy mila tantaraina intsony hoy Paoly alaviry zany tantaram-pirazanana zany. Fa ao amin'ny Kristy ray ihany ny olona rehetra. Tsy misy Jiosy Grika nandevo na tsy handevo ray ihany ao amin'ny Jesosy Kristy. Zanak'Andriamanitra prana avokoa ianareo rehetra. Avy aizany fanovana izany fa namasina nanao an'izany. Manana ny toetra ka manana ny toetranao ianao, manana ny filozofia koa manana ny filozofianao ianao, manana ny kolotsaina ninao koa anarako amin'ny tezaina ianao koa manana an'izany. Samy manana daholo ny isaboky ny isa-pirenena isaky ny toeram-piaviany. Fa rehefa miasa ny herin'Andriamanitra manome vokatra mitovy amin'ny olona rehetra. Dia raha Andriamanitra any amin'izany. Alleluia. Paoly miteny ao amin'ny Romana toko 7:2. Ao amin'ny Jesosy Kristy io ny lalan'ny fananaina manafaka amin'ny lalan'ota. Ina moa ilay lalan'ota? Ina lalan'ny fahafatesana? Io zany karazana fahasaran-dratsy mamatotra. Misy fitenena hoe taniny efa zatra mitsotra sarotra vokony. Hoy ny mpisotro toka. Tsy mety mihitsy afara. Raha vao mahita bara dia mikarokaroka te hisotro. Hoy ny mpifokasikara. Tsy mety mihitsy. Tsy maty afo. Tsy mety e. Aiza indray ilay izy tady. Hitanao le natioranao mihitsy ao amin'ny rahanao ao mihitsy mitataky zany koa le mpijangajanga mitady vao mandalo rehetra izay foana ny azy. Hitanao voafatotra izy zay manota andevonota. Jesosy nampanateny raha zanaka manafaka anareo afaka tokoa ianareo. Ny fanafana Jesosy fanafana zato isan-jato. Halleluja. Dia raha Andriamanitra any amin'izany izy no zanak'olon'Andriamanitra zay nasehoana izy tamin'ny fahotany zao tontolo zao. Natonina fahotany zao tontolo zao. Be dia be ny fahotany zao tontolo zao. Be dia be. Mahita zavatra matsiravina mihitsika. Za tena malahelo be mihitsy. Lasa lehilahy samy mambady. Na ny biby aza tsy manambady. Labiby tsy manambady. Labiby. Fititarana kity hafa mihitsy. Fa tena miaina amin'ny andro Sodoma ny farany mihitsy tsika. So ihany fa tsy mbola ekeny eto Madagasikara. Engeny eto ekeny eto mandrakizay zany. Mangatakatsika izany manafaka ny fahazaran-datsy, mamamy fatorana, manao fanovana lehibe. Dia raha Andriamanitra any amin'izany ao amin'ny Isaia 40:7 no ny herin'ny ositra dia tapaka ny zokany izy zokany devoly. Ninina fatorany devoly, fanapahana tao ny devoly. Mety mitazomy ny olona anankiray migadray tao amin'ny vonjana. Rehefa miasa ny herin'Andriamanitra tapaka izany. Halleluja. Hoene afaka amin'ny lolom-po, afaka amin'ny fialonana, afaka amin'ny valifaty, afaka amin'ny fitenenan-dratsy, afaka amin'ny loto rehetra. Favoro no ny herin'ny fanahy masina Andriamanitra. Hoy Jesosy raha ny fanan'Andriamanitra no androako devoly eo aminareo sady ny fanjakan'Andriamanitra. Tanao le fanjakan'Andriamanitra tsy hoe zavatra ivelantsika fa Jesosy tonga ty apiditra ny lizy ao anatsika. Tsy arina fanjakan'Andriamanitra fa ao anatinareo. Rehefa ao anatinareo zany dia misy fifaliana ao anatinareo. Rehefa ao anatinareo zany dia misy fiadanana ao anatinareo. Rehefa ao anatinareo zany dia misy fahamarinana ao anatinareo. Rehefa ao anatinareo zany dia manjary misy fitiavana araka an'Andriamanitra ao anatinareo. Ary zany fanjakana zany tsy azo ampiroroana izany. Tsy misy lehibe ny mpamosavy ampahoronanareo. Tsy matahotra ny niny ianao. Tsy fanaosy zany, fanany hery zany. Fanjakana mahery zany. Na misy olona voalamena be tsy matahotra zany ianao. Tsy matahotra fahafatesana ianao. Misy fahazahina ao anatinao satria mifanjaka an'Andriamanitra ao anatinao. Alleluja. Tena tiako be mihitsy le fanahy masina mangy ianao. Alleluja. Manamasina izany, manadio zany, manamarina zany. Hoy Paoly, ianareo taloha zao toetranareo, nareo mpijangajanga, ianareo mpanota, fa efa diovina ianareo, diovina, namasinina nareo. Tamin'iny, tamin'ny fanan'Andriamanitsika ozy. Hitanao zany.
ilainao ny herin'andriamanitra ry avako ngamba ianao mbola miteny manao hoe za ratsy ngamba koa ianao miara-mon'olona amin'olona ratsy verevitra mihitsy aho ena tsy hitako mihitsy ny ataoko amin'reto olona reto nampiasaiko daholo ny fahendreko rehetra nataoko daholo na nasiako ny teny azy ty nasiako ny teny azy ty natsoko ny fivipenakaviana ary fialamino zahay fa izao zavatra mazony tsy nahomby zany ndrahonako tamin'ny polisy tsy mahomby zany efa nygadray tsy mahomby zany mbola ny ataony ihany ny ataony natsoko paster tsy mahomby zany ampianarina zao moral rehetra tsy mahomby zany mbola ny toetra ratsiny amin'ny toetra ratsiny hitanao tsy amikerina mibatanjahana fa mifanako i Jehovah tompony maro zay ene le tenombohatra atao tany lemaka tenombohatra voana be tsy hainao no anatiny io na misy vato be makadiry na inona io atao tany lemaka izy io asa sarotro zany misy hazo be maniry io atao tany lemaka izy io tsy amikery tsy amibatanjahana mifanako i Jehovah fanay masina manao fanovana zany apity ny fiangonana mitondra n'izay viery ny fanahy masina izay anovany manodidina alleluia dika hoe raha mitoroteny aho dia mandefa ny tenin'andriamanitra sabatra ny fanao mivavaka aho atreo ny fotoam-pivavahana miatso ny fanahy masina ndray an-tanana fivina aho za tsy nitsiny zay ataoko fitaovana fotsiny ihany fa ny herin'ny fanahy masina zay miasa manorotolo fo mampibebaka mampanefiteny mampiny tsy misy mahay miantso hoe Jesosy ny tompo raha ty ampiteneny ny fanahy masin'Andriamanitra halleluia zany mahatonga ny tena ny fifoazam-panahy dia tonga noho ny herin'ny fanahy masina ilayntsika izany herin'ny fanahy masina jereo tsara amin'ny Isaia toko faharoa amin'ny telopolo andiny fa dimy ambin'ny folo fa valo ambin'ny folo io tany tsilo io tany tsy mamokatra io ho tonga tany salonaka io mamanga ny tany ianao ka mahavoto azy miresaka ny amin'ny tontolo iainana eto miresaka ny amin'ny toerana misy ny tany aho misy aretina mazo no ny fotany olona tonga tany tsila tany Sodoma no ny hota Sodoma tany lonaka io taloha tany lonaka io tany tsara io nampinena tao no ny fotany tonga tany tsira tsy azo ampirenana inona na inona satria voaosina le tany azay ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Kaina no ny fakalahanao satria nandeha tamin'ny lala mandoza ianao anilitsily ny tany iasan'ny tany anao fa tsy avokatra anao izy hitanao mahatsara misy fiantraikany any amin'ny tany hipetrahan'ny olombelona ny toetrany ny fiainany mahatonga fanozonana ny manam-pahaizana hoe ahoana irovana ny tontolo ainana ty ahoana no irovana ty atsangana zao département de pension manokana zao atsangana zao ONG rehetrarehetra zao hiaro ny tontolo aina tsara zany fiazahana fa noho ny fo nanimba ny lalan'ny olombelona no ny lotany tonga tantsira tsy mamokatra fa ny fanahy masin'Andriamanitra mamanga ny tany ianao ka mahavoto azy mampafokatra azy ndray ianao mahay mitondra fanovana tanteraka sy ny olona ihany fa ny manodidina azy rehetra dia raha ho Andriamanitra any amin'izany halleluia halleluia manavaontareny tany ianao ain'Andriamanitra atao zany halleluia Jesosy miteny ino vosika ny zavatra miteny tamin'ny fiangonana izy ao amin'ny Romanina toko fahavalo andiny faraiky amby roapolo fa izao zavatra rehetra tsorana ho afaka amin'ny fanandevozana ho afaka amin'ny fanandevozana moa tsy miteny Andriamanitra amin'ny zavatra ho avy ary lanitra vaovao sy tany vaovao ao ary maninona antsika no ampianany ho tonga ane mifanjakanao ho tonga ane ampianatra zany eny Jesosy ety an-tany ho takiny eny an-danitra iny mihitsy zany satria ny tany nomeno any zanak'olombelona ny herin'ny fanahy masina alao itsoka tady avo eto mambavaka mangatao hoe Andriamanito mandafo amin'ny taninay raha ny olo zay natsoko amin'ny anarako ho avy any teny mivavaka hitady ny tavaka iala amin'ny lalan-dratsy iainao any an-tany tao amela ny elina na sikana ny tany halleluia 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 ny fanahy masina herin'ny fanovana ho amin'ny tsara
maro be ny olona hoe izahay tondra fanovana. Fanovana ino? Erinona no nanaovanao an'izy. Ny fanano devoly mba manao fanovana, fa manao fanovana ho amin'ny ratsy fanampotena. Tsara ny olombelona tany am-pendohana, petraka tao etena, fa tonga ny devoly tena vatany ambony ambany, novany tokoa, fa novany ho ratsy. Fa ny fanamasin'Andriamanitra manao fanovana ho amin'ny tsara, zany ilaitsika. Ary mangataka isika mba ho tonga any amin'ny ireo tia-tanindrazana rehetra sy mpitolona rehetra izany fanano fanovana ho amin'ny tsara izany. Amen. So hoe manao pacte amin'ny Satana anaovany teny, tsy manao pacte amin'Andriamanitra. Tsy ny olona mpanao pacte amin'ny devoly no afaka hitondra fanovana ho amin'ny tsara amin'izao tontolo izao. Fa vao mainka izy fahafaran'Andriamanitra miaty amin'ilay mpanao ny lanitra sy ny tany. Fa zay antenainy hitondra fanovana ho amin'ny tsara, zay miaraka amin'Andriamanitra irery ihany. Alleluia. Dia raha ho Andriamanitra any amin'izany, betsaka ny fanovana sy ny fanamasina atao, mahay manova ho ara-panahy, za olona ranofo lasa ovany ara-panahy, mahay manova zay tsy manana toe-panaraka an'Andriamanitra na toe-panaraka an'Andriamanitra, mahay manova hitovy endrika an'i Jesosy Kristy, dia ilay izay mahita dia tahaka ny mahita an'i Jesosy, izay mahavavolombelon'ny Kristy ianao, satria ianao maneho an'i Jesosy amin'ny teninao, amin'ny fihetsika ao, amin'ny asanao. Tsy misy olona mahita an'Andriamanitra noviana, fa zay mahita anao dia tahaka ny mahita an'Andriamanitra. Dia lasa manana fangorapo feno atra ianao, tia hanampy ny hafa ianao, tia hikarakara olona ianao, manosorona ho any ainao ianao, mba ho famonjena ny hafa, miova ianao, fo sy fanahy fitsimbanana izany. Fa azonao zany, omen'Andriamanitra anao zany no ny herin'Andriamanitra. Alleluia. Karakasitanareo dia mitsangana hoe ilaiko zany, ilaiko zany, ilaiko izany, ilaiko zany, o Andriamanitra ilaiko zany. Alleluia, alleluia. Dia raha ho Andriamanitra tsy ny zava-kafa fanira no vatofezo. Raika ny dimapolo amby zato, tiaka isika. Come vosare ao ambadiky ao ny vato fantsiky. Raika amin'ny dimapolo amby zato. Teny filoka sary sy ny raiso itsovana Yeah.
amen. Azao toerana taoko malairy be afa lasa be ny fotoana ny hery ny fanamasina dia mahatonga antsika olona miavaka. Ny fiavana ambarako eto dia tsy arak'izay miseho eto ivelany, tsy araka ny hoe bika, endrika, tanjaka na izay toerana misy anao. Marina fa ilainy zany, ngamba raha hitady olona tsara tare indrindra dia mety ahita, hitady olona matanjaka indrindra dia mety ahita, hitady olona tena manam-pahaizana indrindra dia mety ahita, hitady olona tena manan-karena indrindra dia mety ahita. Dia amin'izao tontolo izao hoe olona miavaka izy satria fa iteny ahy eto ilay hoe fihavanao eo amin'ny ara-panahy matanjaka ny olona ao anaty, ny fo, ny saina, ny finoana, ny fiainana ara-panahy. Tonga olony fanantenana foana ianao, tsy mba hita soritra eny aminao mihitsy zany taratry ny famoizam-pona akofiana zany. Ianao dia mieritreritra foana hoe alina ny andro ho avy ny maraina. Ianao tsy mieritreritra manao hoe ho ratsy ny rapitso, any pitsoko dia ho tsara. Fanantenana tsy mampamenatra. Raha mbola isy koa ny farany tsy foana ny fanantenany marina. Miavaka ianao satria olona mahery ianao. Nandray an'ilay fanahy ny hery mantsy ianao, nandray an'ilay fanahy ny fanjakana tsy azo ampiroroina ao anatinao, ary Jesosy Andriamanitra mahery miaraka aminao. Misy zava-miavaka ny fiainanao. Hoy Jesosy, ny herehetra nanano fahavalo tsisy ampanina anareo. Andray menarana sy mainoko ianareo fa tsisy ampanina anareo zany. Raha sendra misotro zafa mahafaty azy anareo, tsisy ampanina anareo. Olona miavaka zany no bozonina fa tsy maty, nandray menarana fa tsy nanino no ny herina Andriamanitra. Tsy azontsika ve fa le herin'Andriamanitra dia mihoatra noho ny herin'ny hafa. Rehefa natsipy tao anatin'ny laforo Sadraka sy Mesaka ary Abednego, le mpanipy azy tao anatin'ny afo may fa izy dia milatsy mba may. Le herin'Andriamanitra izay tao aminy dia mahery noho ny lelafo, mahery noho ny liona le hery. Daniely nalefa tany an-davaky ny liona, izay nalefa tao tsy nivoaka velona kepikepony liona maty, fa i Daniely nikombona ny vavan'ny liona. Izy antsika ny tsogaga mahita olona manokana ohatr'izany, olona miavaka, izay mahafaty ny sasany tsy mahafaty azy, izay malavo ny sasany tsy malavo azy, no ny herin'Andriamanitra. Paoly ndray mandeha teo amin'ny voyage zay nataony, dia rehefa nandoro kitay ny olona dia mirehitra ny kitay, dia tao anatin'ilay afo mivoaka ny menarana, dia nanaikitra ny Paoly. Hoy ny olona, ity lehilahy ity tena olona tena vohozona tokoa, fa na dia tafita tamin'ny safodrano aza izy dia mbola kekerin'ny menarana. Zao hitako fa ho faty io, satria le menarana nanaikitra azy taka ny menarana te Madagasikara fa le misy poison reny. Kanjo ny jereny, tsy naninona Paoly. Dia novasaina izy rehetra hoe Andriamanitra, olona miavaka. Tiako ianao mba ho tonga olona miavaka. Ka ny herehetra nanano fahavalonao, tsisy ampaninanao. Ny fiatiana rehetra voaforona melezana anao, tsisy ambiny.
iady ianao fa ivoako mpandresy mafy ny miatrikady indrindrandrina maharitra le izy fa maha olo mahery anao dia mpandresy ianao tsy avy aminao zany fa no le herin'Andriamanitra anatinao hoy Paoly manao hoe voadidy pahorina aho voadidy pahorina aho azera aho tsy mianjera dodiny pahorina fa faly mandrakariva enjehanao fa miaritry tevatevainao fa maliteny mora ary amin'ny zavatra rehetra mahazo ahy dia tsisy ataoko mampiontsona izany fa mirendreta ireny dia manoto noho ny mpandresy aho amin'ny alalan'ilay dia olona miavaka izany amen satria mahery manana fahasahiana mahery amin'ny teny sy amin'ny asa miavaka amen izare mba maniry azany hoe tompo Andriamanitra maniry mihitsy aho mba ataonao olona miavaka tsy hoe miavaka amin'ny atsara tareo hoe nisy fananana tsara tareo dia izy ny vehivavy tsara tareo reny tsy izay zany mety ampijangajanga olo zany ny tokony hampiavaka anao amin'ny toe-pananao ny tokony hampiavaka anao amin'ny fahamasinanao ny tokony hampiavaka anao amin'ny maha-olon'Andriamanitra anao ny tokony hampiavaka anao amin'ny herin'Andriamanitra miaraka aminao alleluia raha mbola noratra ny bokin'ny Hebreo Andriamanitra bokin'ny Hebreo toko faraiky ambin'ny folo hoe reto avy ireo tolo nanana laza tsara tamin'ny finoana dia soratany ao manao hoe Abela dia lasa izy hoe Enoka dia lasa izy nimbanery manao hoe nitoy i Abrahama i Sara dia toizany dia avy koa Andriamanitra mba noratra hoe ranonao Madagasikara ranonao Madagasikara ranonao Madagasikara tiako ny anarako ao amin'ny bokin'ireo olona zay manana laza tsara amin'ny finoana ny hery amin'ny fanahy masina dia tonga ahery amin'ny teny tahaka Mosesy tahaka ny Jesosy Kristy ahatonga anao fitaovam-piasana hitahina ny mpiarabelona tompo atao fitahina amen zaho no fanatsy ny tany atao fitahina zaho no jiro fanazavana anatin'ny aizy atao fitahina zaho no ambasadoriny Kristy atao fitahina olona miavaka lay no raisin'Andriamanitra ataony fantsom-pitahina hitahinany zao tontolo zao hitahinany mpiarabelona mivavaka tsika amin'ireo za nalalantsika azy ireo la mafana amin'ny fanaovana politika tsy haiko eny mivavaka tsika eo an'ireny tompo oka izy ireo mba ho atao fitahina mba ho tena hiaraka aminao fa tsy be hevitra fotsiny sy be hevitra fotsiny oka izy ireo anana fo tahaka ny fonao mihitsy anana fijery tahaka ny fijerinao mihitsy oka izy ireo ny tena vonina hiankina aminao sy hetehitra aminao mihitsy hitanareo Josefa dia fitahina miavaka tany Egypte dia izy ny fitahina
tao an-trano vadiny tao an-trano Potifara izy noho ny amin'i Josefa dia nambinina ny fanjakana rehetra ary efa tonga teo mbola niavaka ihany koa izy lasa fitahina izy Daniel fitahina tany amin'ny toerana nisy azy tany Babilôna fitahina izy hoe tsy mahita olona tsika manana ny fanan'Andriamanitra tsara tahaka an'io azafady hitanareo le mpitsara natsangan'Andriamanitra tao aorianan'i Josoa ireo Daniela ry Finiasa ry Gideona olona tairo ny fanamasina avokoa olona tairo ny fanamasina avokoa olona ason'Andriamanitra ny tenenana avokoa izany no tontolo fitahina lany andro ahitana isa be dehibe fa iza mangataka na kely ianao na lehibe ianao na inona toerana misy ianao tsisy olo azo atao tsinitsinina zany mitatsaha tasako anareo manao asa tsara ny tatsaha ireny tsy mba mipetraka ty tanan-dehibe reny fa any anaty anany izy any anaty anany azonareo any anaty ali any izy miaritra any izy miaritra any izy mamboly vary any tsy hitan'izany fahafinaritana teny tanan-dehibe ty zany ny azy dia ny mamboly vokatra iny dia entiny ety ho anitsika dia rain'Andriamanitra ary moa hoe tsy misy ao amin'ny gouvernement tsy misy fiahinana zany hoe ministre ny fambolena ministre ny fiompiana jono isan-karazany ny mpanjono fitahina ho fitahina tenena hoe ho fitahina ho fitahina amen amen ho tahina ianao ary amin'ny alalanao hitahina ny firenena rehetra ambony fampiankina daholo ny fiainantsika olombelona tsisy zavatra azo atao zany hiteny ve ny mpianatra eny université hoe zany tena mahay be fa ity zaza ty toloana atrenao ty nandalo tary amin'ilay mpampianatra kely tary ambany tary fa raha tsy nampianatra ny tany nampianatra an'io dia tsy tonga tany aminao io hitanao fa fampiankina le fiainana fa amin'izay toerana rehetra misy ianao irio eo fitahina alleluia polisy venao atao fitahina gendarme venao atao fitahina dokotera venao atao fitahina avocat venao atao fitahina tsara venao atao fitahina maina na ina toerana misy anao atao fitahina mpievitra raha amin'ny firenena ve atao fitahina ho fiasana mahomby anambatra ny mpiarabelona fa tsy apetry azy ahoana no tonga zany ny herin'Andriamanitra rehefa tonga ao anatinao ny herin'Andriamanitra nietsika ny Gideona rehefa tahiry ny herin'Andriamanitra nietsika izy nietsika Debora rehefa nitahirin'Andriamanitra nietsika aniaraka tamin'Andriamanitra ireny naono faranako fa miroa ambin'ny folo zao tsy afaka mitazona ela aho tiako anareo mba hitsangana zava-dehibe hoe ny herin'ny fanamasina tsangano hoe ny tananareo atsangano avy mihitsy dia ho fafaiotra aza mino aho fa ny fanamasina dia mitady olona hiaraka aminy mihitsy mitady olona natanteraka ny programa n'Andriamanitra halleluja
misaotra nreto vahiny reto izay mitariny délégation madame Lalora Valomanana izay tonga hiaraka amin'ny vavaka antsika za dia tena ny teny tamin'ny foko mihitsy ny tenin'Andriamanitra ary mino aho aho fa voarainareo azy zany hafatra izany mety isy tendrombohatra makadiry lehibe mihitsy izay tian'Andriamanitra atao tany lemaka eto Madagasikara asa ngeza be mihitsy zany zay tsy vita mikely na mibatanjara fa mifanako i Jehova tompony maro ary ny fampandrosoana tsy zavatra mora fa raha miankina amin'Andriamanitra isika ny herin'Andriamanitra anomentsika ny zavatra rehetra hoy ny Baiboly Andriamanitra zay tsy niarony zany natokana fanatoriny hamonjy atsika tsy omeny atsika miaraka amin'izany maimaim-taona kokoa ny zavatra rehetra Andriamanitra manome malalaka tsy mba mandatsy manome ny zavatra rehetra ho antsika mba hifanitsika hoy sy manao hoe zanako anao za miteraka anao androany mangata amiko domeko lovanao ny jetrisy tsika koa nge nataon'Andriamanitra mpandova noho ny finoan'i Jesosy Kristy eny raha zanaka dia mpandovan'Andriamanitra sy mpiray lofa amin'ny Kristy anao ny zavatra rehetra anao ny teny fikazana zanak'Andriamanitra amin'ny alalan'ny finoana izika ary tady teo tsara fa Kristy nanolo teny ho vaky mitondra ny fahotantsika ny tambo ny fahotantsika naantona teo ambony hazo fijaliana izy nanaiky ho voaozona mba hitondra ny fitahina ho antsika programan'Andriamanitra fiainana sy fiadanana programan'Andriamanitra famonjena ho an'ny taranakony tia olona rehetra ho vonjena izy vaovao amin'ny mpanao politika mba amin'ny politika an'Andriamanitra no ampialina fa tsy ny politika ny devoly politika ny devoly politika fitiavan-tena politika ny kipo fa politika an'Andriamanitra politika famonjena farangana fanasitana halleluja mangatatsika ny fanamasina andray an-tanana dia raha Andriamanitra any amin'izany tanteraka amin'izay Madagasikara ho an'i Kristy Kristy ho an'i Madagasikara hatrany amin'ny lohany hatrany amin'ny mistera ao amin'ny gouvernement ary amin'ny sampany isan-karazana ary amin'ny tatsama tinkary an'Andriamanitra avokoa amin'izay lay tompony devoly lay toby amarana rafo lay mitondra ozo rafo lay vato misakana fitahina rafo Andriamanitra tondra fiaina halleluja halleluja raisy ny fanahy masina aza miankina amin'ny fahendrainao maha-olombelona anao na ny talentanao na ny fitaovana raha materiel marina fa ilainy zany natao anampy antsika zany fa izany tsy ahomby fa hitanao ny Goliata na dia ratsanganana lavabe lava manana fidina be mahay miteny hitanareo fa tsy nahomby izy fa i Davida tsamitady kely ny teny aminy vato kely ny teny aminy izy ny napandrisy fitohanan'Andriamanitra izany manitsika mba ho mpandresy ny vahoaka n'Andriamanitra aza rehetra tian'Andriamanitra tahaka masoandro miposaka amin'ny hery miamazava manapita tao fonany aho alleluja ora tena tianareo zany dia ataoko
sivinjato dia aveo vavakaizy. Alleluia. Dia kasih. Fahirizanao tsy manontany izaniza manantona azy Andriamanitra. Sambatra ny olona manana n'Andriamanitra velona ho mpanampy azy. Izy atao filofana sy hery ho anao ho ampingy anao. Izy ho atao hoe mpanolo-tsaina anao, ampianatra anao, anome saina anao, norana ny lalana tokony ho alenao. Eto ny fanamasina ankehitriny. Zay zavatra ilainao dia ain'Andriamanitra taty arahana. Amen. Averintsika tery ty dia afana ny vonao dia ny tsy mahay izy koa mba mahay izy mba voandalana oketo le hira tao tsy haiko adinono ilay Andriamanitra ny voana mahay manofa ny ratsy ho tsara. Satria izy Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra tompony fiaina, tsy miova manan'io mandrakizay. Alleluia. Mira tsaratsika.
isika evavana hoe ny tenin'Andriamanitra ampoanao ny fahasoavako heriko tanterana ny fahalemeny. Raha mahatsiarotsika hoe malemya mila ny herinao dia ny tompo hijery anome anao hery izy. Mivavary ankehitriny hoe mehoery atompo, mehoery atompo. Sivy amby sivifolo sy telonjato dia antsoina indray ianareo ranaby andraikitra fanatitra androso amin'ny fanatitra faharoa isika. Sivy amby sivifolo sy telonjato.
tanjomerana isika to. Alleluia. Saotan'Andriamanitsika no ny amin'izany afatra nampitondray ny mpanompony fa izany no herin'ny fanahy masina dia asian'Andriamanitra tombo-kasena izany mba ho tanteraka amin'ny tsirairay avy. Alleluia. Ty fanatitra faharoa ity dia ataontsika izy ireny ho fanohanana ny asan'Andriamanitra eto Madagasikara. Ny hira fahavalo amby roapolo amby zato no ataontsika aorianany vavaka ny afin'ny fanahy. Iaray vavaka atsika izao. Tompo misaotra anao izay no ny alehibe ny fitiavanao Tompo ka nanomezanao ny teninao. Ao ka ny afo ny fanahinao masina ary ny hery ny fanahinao masina no hiasa amin'ny tsirairay avy ny voninahitra ny anaranao. Raisindray izao fanatitra faharoa izao Tompo fanohanana ny asa fitoriana filazantsara atao eto amin'ity firenena ity. Tahinao anezany Tompo ary tahinao amin'ny tsirairay avy amin'izay avony ho voninahitra ny anaranao. Misaotra Tompo. Amen. Valo amby roapolo amby zato ny afo ny fanahy. Fanahy azontsika ny fanerenatya mireny ikany zavatra tenenay zao tenia vony fanahy
ifarana ty fivorina ity ray aman-dreny moa no amarana azy rehefa avy eo fa toy izao ny filazana zay ho lazaina amintsika vetivety mialohan'ny amaranana ny fotoana. Ilazana ny mpino rehetra avy any Ambohibe, Fiadanamanga, Mandrimena mba hijanona eo amin'ny toerana mahazatra rehefa mirava ny fotoana maraina izao hoy ny mpiandraikitra. Zazavery voahary seur Ravololona no mamany eny amin'ny fivarotam-boky vehivavy no miandry ny zanakao efa eny amin'ny fivarotam-boky vehivavy. Ilazantsika mpitoroteny eto amin'ny faritra Gazobe mba hijanona eo akaiky ny batistera rehefa mirava izao maraina izao zava-dehibe ny donina misaotra tompo. Antsoina Mario avy any Akatikely mba ho eny amin'ny fivarotam-boky lehilahy fa mitady azy maika ny mamany misaotra tompo. Mba ho ampirindra ny fivoahan'ny fiarakodia dia mbola tsy mihetsika aloha isika mpino manana fiara fa leo aloha hivoaka ny vahintsika izay tonga mamangy antsika mba hampilamina tsara ny rehetra. Rehefa tafavoaka somba tsara izy ireo vo mba mivoaka moramora isika fandaminana misaotra tompoko hoy ny mpiandraikitra. Mba mijanona amin'ny toerana mahazatra ny mpiara-miasa amin'ny faritra Isaingy rehefa mirava izao maraina izao misaotra tompoko. Ilazantsika section 1-2 mba hijanona vetivety izao mirava izao fanao famangina misaotra tompoko hoy ny mpiandraikitra. Ilazana ny mpino amin'ireto toerana ireto hijanona eo amin'ny toerana mahazatra isaky ny alahady fiakarana toy izao eo ankavian'ny zava-maneno fa isy famangina manjoa atao Ambalavao Isotry, Andranomanalina Tsinanana sy Andrefana, Manaritsoa Tsinanana sy Andrefana, Anaty-Hazo, Andavamamba, Anjesika, Befilo, Ambodirano, Anosipatrana, misaotra tompoko hoy ny mpiandraikitra. Fisaorana izahay mpiandraikitra fivorina ao an-tanety kely rahalahy Rakotosaoro Zavady dia maneho fisaorana sy fakasitrahana feno mpitandrina sy ny mpino eto amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Akorondrano izay tonga ny dododo nampahery sy ny vavaka ho anay tamin'ny fahalasana ny zanakay Rakotony Rina Dinao Braian. Ny fahasoavan'ny tompo ane ho aminareo tsirairay avy elatsiny ho an'ireo izay tsy tratrantso noho ny havenondrano masobe loatra misaotra tompo. Izahay fianakaviany Ravaony Rina Elizabety fisaorana ihany koa izay nodomandry dia naneho fisaorana lehibe sy fakasitrana ho an'ny mpanompon'Andriamanitra sy ny fiangonana izay midododo sy nampaherina pionina nay fianakaviana mialatsiny amin'ireo tsy tratrantso noho ny havenondrano masobe loatra misaotra tompoko Andriamanitra ny amaly fity. Mbola fisaorana ihany pasteur Roland Mboimanarina telo mianaka sy ny fianakaviana manontolo eny Ambohibe dia maneho fisaorana sy fakasitrahana antsika rehetra izay tonga nampionina sy nampahery tamin'ny alasana ny rainay razanak'olona Jérôme. Andriamanitra ny fiadanana amaly fitia noho ny soa rehetra izay nataonareo. Ialatsiny be indrindra ho an'izay tsy tratrantso noho ny havenondrano masobe loatra dia maneho fisaorana ho antsika rehetra indrindra tompoko. Mbola fisaorana ihany Rakoto Arsoa mamin'ny aina Robert sy Raely Arsoa antry ny aina Saoly sy ny fianakaviana manontolo dia misaotra ny mpitandrina sy fiangonana Jesosy Mamonjy Akorondrano tamin'ny fidodoanareo sy ny fiaraha-miory taminay ary ny fanampiana ataonareo tamin'ny amoizanay ny zanaka malalanay raha fanomezantsoa fitahiana Abrahama. Andriamanitra ny fiadanana ane amaly fitianareo ary ialatsiny ho an'ireo izay tsy tratrantso noho ny havenondranomasobe. Ilazantsika mpitondra fivorina eo amin'ny faritra Banefy hijanona eo anolohan'ny Sono izao mirava izao isy famangina atao misaotra tompoko. Fisaorana ny vadiny sy ny zanaka manjafiny ary ny fianakaviana manontolo dia maneho fisaorana sy fakasitrahana feno ho an'ny mpitandrina sy ny fiangonana Jesosy Mamonjy Foibe Akorondrano 67 hektara. Ireo mpino rehetra tsy akanafaka tamin'ny fanotronana sy fampahirezana ary fitondrana mambavaka tamin'ny fidiamandry ny malalany Rabeson Dieudonné Robert. Andriamanitra ny fiadanana ilay manankarem-pahasoavana ny amaly fitianareo tsirairay avy ialatsiny ho an'ireo izay tsy tratrantso noho ny havenondranomasobe loatra. Farany indrindra misy filazana manjo tonga eto amintsika amin'ny finoana sy fanantenana fitsanganany tena maty no ampandrenesana ianareo fa ny malalanay
raha zanadambo dia notomandry ny talata 1 Mey 2024 rehefa nyvahiny 5 taona teto an-tany hoy ny vadiny Ramena Marta, ny zanany Razafy Mandimby, Randriana Solo, Rabe Mananjara François, pasteur Fiangonana Jesosy Mamonjy Befandrina Nord ny vady sy ny zanany, fianakaviana manontolo ny Fiangonana Jesosy Mamonjy Befandrina Nord, ny mpitandrina mpiara-miasa rehetra ny Fiangonana Jesosy Mamonjy Manerana ny Madagasikara, ny nofony dia niala tany Manaratsandry ary efa voalevina tamin'ny 20 Mey 2022 tao amin'ny fasandrazany ao imeriny maty Ambositra. Hatreny filazana dia mitsika ny ray aman-dreny amin'ny famarana fotoana. Mankasitraka tompoko ny amin'ny faharetana teo amin'ny fanarahana ny fandarana lavabe. Hariva ny fotoanantsika ho antsika dia amin'ny 3 ora. Manareo mpandray fanasan'ny tompo dia manatrika andatabatra ny tompontsika hariva. Arak'izany misy vahiny tokoa tonga eto amintsika eto. Ny baiboly moa dia miteny manao hoe tiava vahiny. Madame Lalao zay no ravalomanana. Tonga eto izy mba ngeviko izy mba hitsangana isy ireo mpiara-dianina. Le mpiara-dianina zany mba tiako tsara. Ianareo izay mpiara-dianina zany mba mitsangana miaraka amin'ny tompoko azafady. Gaga angamba ianareo hoe nahoana moa ny tonga eto izy ireo. Misy namantsika tany nifandray taminy anasa azy mba hanatrika ny fotoam-pivavahana. Dia nanapa-kevitra izy ny safidy mba hiaraka mivavaka amintsika. Tsy misy tanjona hafa fa dia izao hoe hiaraka mivavaka. Ny kely zany fiarahana mivavaka izany satria manome fijoroana vavolombelona izy, fa matozy tafaverina soamantsara eto an-tanindrazana ny tenako dia noho ny vavaky ny kristianina maro anisy ka dia voatoana ny foko ka tsy fidianako fiangonana izany dia tonga aho mba hanehoako ny fankasitrahana ny fiangonana kristianina dia tsy adiny Jesosy Mamonjy fa dia tonga eto miara-mivavaka. Dia misaotra anareo zay tompoko, dia tahian'Andriamanitra ianareo mahireza zay koa dia tondra mambavaka anareo hatrany. Ho faranantsika ity fotoana ity kanefa andro ray eonana tena manan-danja izao ary mino aho fa ny tompo dia teny tao am-pon'izy ireo ary mety aridalana azy amin'ny alalan'ny toriteny izay nambarako. Zaho moa maniry mihitsy aho hoe roviana re mba avory an'ireo mpitolona rehetra ireo mba hitoeko teny fa tena mba manana zavatra ho tenenina fa moa ny tompony mahafantatra ka misy voatendrin'Andriamanitra hiain'ny toriteny koa dia angamba natao anazy le hafatra. Fa misy hira mahafinaritra anay ty tompoko mety tsy ho hainareo izy ty fa dia raha manao ihany 7:7 santatra no avy. Inao fa santatra ihany zao fa mbola ho avy ny manaraka. Dia rehefa ataontsika miredona tsara ity dia faranako amin'ny vavaka dia izy ireo no mandeha aloha dia izay tsika vao tsangana asika santatra ny vavy. Aleo mba misy eo akaikiny mba mandray tanana azy sy ravoangy mba eo avoany ao mba tsy takany hoe vahiny zareo hoe mpianakavy finoana antsika rehetra. Raisina ny tanany eo akaiky izay ny anaovana azy ato ry zareo mandray tanana ny eo akaiky tsika rehefa manao an'ilay hira. Alefa
vavakytsika raisy mitsotrany mahafinaritra sandrato nytananareo le fianositra iny andray an'izany tsodrano izany Jesosy Kristy tomponay manandratra anao izay manome voninahitra anao ny fitarianao anay teto androany no ny tombontsoa be voninahitra nomenao anay ny amin'ny reto ny fianakaviana izay tonga namainy any aniarany vavaky da eo izy ireo ary miarah mandeha aminy aoka ny fahasoavanao hitomby eo aminy da eo ny sambatany olona ataovy mpandresy anisy fefy manodidina azy ary ny asa ratsy rehetra tiana-kery aminy isandratra ny fiainany aomby izy voatay izy falifaly amin'ny fahatsaranao ny anaran Jesosy anao fanisany vavaky izany isika rehetra anao hoe amen mijanona isika eo am-pitsanganana ihany fa ny vahiny izany mba mandeha izao.